Déjà ataoko félicitation amin'ny nouveau premier ministre atsika, ataoko félicitation izy mba hanohy asa nataony confrère anazy taloha teo. Mais za foagna hanao entre parenthèse fo par rapport amin'ny toetsaignintsika malagasy, atsika ingrat, volaniko zegny, tegna ingrat atsika. On n'a pas de reconnaissance amy raha tsara atsika, tsisy reconnaissance. Asa tiatsika zegny atsika zao hipody tamin'ny fitondragna ny Andry Rajoely, mitondra bidon, mifô 4 heures du matin soit 2 heures du matin, mandeha milalitra rano. Asa zegny raha tadiavitsika. De toute façon, peu importe agnaran'olo naboakan'ny colonel Michael teo, tsy maintsy ahitatsika défaut fo atsika olo tsy magnano, atsika mahita défaut-n'olo fo. Zeny problème-tsika, tsy mampandroso tanànatsika io, fôtony toetsaignintsika io montrika loatra, tegna montrika toetsaignintsika. A tsy ravoravo atsika zio ke a délestage kirikiry, vidim-bary mijotso a. Fa maro raha nataon'ny colonel Michael zay ny volaniko, mais atsika ingrat, ingrat zegny tsy mampandroso atsika. Tsy ravoravo atsika mivolagna zio. Taloha olo mivolagna amy Facebook gadregna, zio olo mivolagna libre, libre olo. Mbola sasany mahita fa fitondragna refondation ty tsy mety, n'importe quoi, volaniko zegny, n'importe quoi tegna zeny volaniko. Mbô ivoa toetsaignintsika, azafady aminareo, ivoa toetsaignintsika. A anareo zio mivolagna fa raha nirobatin'Andry Rajoely pendant 16 ans, i claquement de doigt ataon'ny colonel Michael zegny vita ny raha jiaby en espace de 5 mois. Izy koa ny tsy magicien. Atsika mila mandoto fo, volaniko aminareo zegny, mila mandoto, mila mitady raha lotoviny fa magnano zalahy colonel Michael e. Azovy tsy mahita fa magnano izy zay gila maso. Mila amy changement zegny tout de suite, tout de suite mila atao changement zegny. Tsy possible zegny, izy tsy magicien. Rome n'a pas été construit en un jour, tu vois. Tanàna tsika io karaha natao la guerre izy tamin'ny Andry Rajoely, robaka, roboka nirobatina Andry Rajoely tanànatsika io. A économie tsisy zavanareo izy io, euro mijotso zavanareo izy io, fa mivolagna izy resaka budget provincial teo tsisy zegny, teo tsisy zegny. A zegny toetsaigny ivoa zalahy, azafady aminareo, toetsaigny ivoa, surtout atsika influenceur ivelany navozy teo tsy mahazo mandeha Madagasikara, mavozo tsy mahazo mandeha Madagasikara zio, sasany mahazo mandeha Madagasikara. Premier ministre hitanao fa nivolagny colonel Michael na ino izy nangala izy. Tsy tiatsika boka raha mazava atsika, mila mandoto fo, mila mandoto. Niany colonel Michael volagninao raha ely. Ah, mon colonel, karakory mba resaka passeport ataova 10 ans koa izy ty magnaraka volagnanao izy ia jereko zegny. Ah, mon colonel, zay zala sahiragna resaka délestage e. Ah, ia zahako zegny, zahava Tamatavy, mon colonel e, fa misy olo magnodikodiky vola, misy olo tsy mankaty anao am'le fitondragnanao. Ah, marigny raha volagninareo, ary izy mandeha en personne. Ino koa raha tadiavitsika am'zegny zala io? Magna raha io ne tsy mora, volaniko aminareo zegny, maro raha lotoviny Andry Rajoely teo. Niany izy magnano zay mety aminazy, avoasasa le colonel izy mangigny fo, ankaratsiagna le colonel izy mangigny fo, asanazy fo ataony. Firy taogno, volaniko aminareo zay, za teraka 1975 ta Madagasikara, za tsary nahita le fitondragna ke en espace de 5 mois. Fa apetrapetra ny raha jiaby. Izy koa tsisy olo manakina colonel Mickaël io volaniko aminareo zegny fa lasa lavitra izy. Mais autour ny colonel Mickaël mbola misy olo tsy manjary volaniko. Za tsy volagna orange fôtony atsika jiaby tia orange. Atsika jiaby tia orange. Tamin'ny Ravalomanana niala teo atsika jiaby d'accord tamin'ny Andry Rajoelina. Atsika jiaby d'accord fa ankosan'ny an'ity za tsy pour Andry Rajoely ary za tsy mila Andry Rajoely mipody à Madagascar. Tsisy olo mila izy. Ke ny any colonel Mickaël ah aboakanareo sariny nouveau premier ministre miaraka amin'ny Andry Rajoely et alors? Anao ma tsy mila diso zegny ny any anao ah za tsy mila ty eh. Diso zay tamin'ny Andry Rajoely ty eh! Diso zay tamin'ny Hery eh! Ke tsy mety ma zegny? Tsy mety ma zegny? Ny an'ny sasany magnasary ha ma mi-preparer coup d'etat tsy hainao ino tu vois, ny magna toujours volaniko zegny mila mitady moyen Ankaratsiagna, meme Ankaratsiagna koa i Général Piculas ao, fôtony Général Piculas olo miaraka amy Colonel Mickaël, mila ampiadivigny zegny reo bôka a, sasany mahita fa hagnano coup d'etat zegny Général Piculas, franchement vous etes devenu vraiment de ze tsy mampandroso tanànatsika io fôtony toetsaintsika volaniko zegny, surtout sasany eto ivelany rô soit disant influenceur aby io, za boka tsy influenceur, za lanceur d'alerte fô, za lanceur d'alerte, za tsy hagnano influenceur zegny, fôtony influenceur aby io mitady vôla, za lanceur d'alerte fa hitako raha ataon'ny colonel Mickaël miaraka amy général Peculas, Equipe nazy fa tsara volagno. Fa anareo mandoto equipe io mila mankaratsy. Magnano continue mon colonel fa tsara raha ataonao io continue ary izy koa fa hitanao fa olo mankadala anao agnaty atao emploi le régime militaire. Adosoa izy, écarter izy. Anao nivolagna mon colonel, izy koa dans 3 mois, 4 mois tsy mahavita premier ministre ty, adosiko izy. Pourtant premier ministre nagnano fa pression ny vahoaka, anao nagnaraka volagna vahoaka, nadosonao fo premier ministre, nampidirinao aoka hagnano tsaratsara nataony premier ministre tafara igny araiky napetraka anao io a fa maro raha nataonao mon colonel, continue, de toute façon le chien aboie la caravane y passe, asa vitanao fo zavanay. De toute façon atsika gasy karaha zegny, raha tsara nataon'ny colonel igny, iny tsy hita, couleur ny slip-nazy mila hita atao ino raha ino couleur ny slip-n'ny colonel Mickaël, karakory nazahoany montre, ino tomobily indesin'ny colonel Mickaël, tsy ataonareo agnatin'ny lohanareo fa kapoakam-bary nijotso, euro nijotso, ah delestage kirikiry. Budget provincial ny fanapetraka. Zay volagno mon colonel ka za atao concertation nationale. Tsisy dikany concertation nationale. Raha tokony ataontsika magnova toetsaigny. Magnova toetsaigny volagniko zay. Zay ny défaut tsika ao. Zay mivolagna raha hafa io non toetsaignintsika za va critique ao. Io tsy critique instructif mila destructif ary tsisy argument, tsisy argument. Za mizaha reo amizay ah compte vorondolo ô, ah profil verrouillé. Nagnino tsy magnano karaha ataonay? Zay tsy raha magnasa, zay mivolagna raha marigny. Justement Dorothée, taloha volagniko zegny, atsika tiantsika boka tamin'ny Andry Rajoelina igny, an, afodifody olo jiaby, menimenasegna olo jiaby, niany tsisy olo milaratra amy bidon jaune e, an, mifoha 4 heures du matin, 3 heures du matin. Tsisy olo mivolagna fa delestage ty, zay tsisy réseau, zay tsisy zegny, tu vois, raha jiaby olona nagnampy colonel Mickaël io tsao tsy hainareo. Iry kofa Daya tsy tianareo io. Resaka délestage, nangamia vola nivanga essence, a nivanga gazole. Non mais franchement, voleza atsika, franchement mankaratsy, franchement voleza atsika mankaratsy, fa franchement c'est pas bien, c'est pas bien io. Fo raha ataontsika isan'andra mila mankaratsy fo za ambelanareo izy miasa karaha nataondreo sasany niasa pendant 5 ans, niasa pendant 7 ans, nafoditsika vavatsika, nafoditsika vavatsika jiaby. Tsisy ny nasaky nivolagna teto, au moins deux trois personnes. Ily colonel Michael mbola nihetriky koa a niany ty. Ah, firongana Andry Rajoely, on s'en fout. Firongana Andry Rajoely zay fa tsy miexiste aminaka. Natoa reo tsy nilefa, dikan'zegny mbola misy madio reo ao. Natoa reo tsy nilefa, volaniko zegny, ambila reo tsy nilefa koa, mbola zahagna koa ino raha ratsy nataondreo. Ambilatsika mizaha, atao enquête olo jiaby zegny. Natoa reo karana by io, mila atao enquête reo jiaby zegny, fa tsy mila impulsif. Ah, marigny raha volagniny colonel Patrick, ah, marigny raha volagniny. Non, c'est pas comme ça. Tsy maintsy misy enquête izy koa, misy preuve anareo amare ataonareo mpambadiky zegny za. Izy koa mare zegny misy raha tsy manjary nataon'ny colonel Michael, za contre colonel Michael zegny, ah, mpamadiky za amizegny. Non, tsy mpamadiky za. Nelly, marigny raha volagninao, mais zay ny volaniko, avelao aloha, ambelatsika izy miasa, avelao izy miasa, ambila izy mangala équipe nazy dans l'équipe karaha maramila. Ne volaniko tanao agnatin'ny 34 personnes alainao io, misy tsy mety andesinao agnano la guerre. Dikan'izay mila zahanao antreniky mavita izy fa tsy mavita. Fa nataony colonel Michael nadosony zava ny ravany gouvernement a. Dikan'izay de toute façon olo alainy boaka io mbola tsy mety amin'ny sasany fo, fôtony tsy olondreo zegny, tsy olondreo tiandreo. Comme si par hasard ireo io koa apetraka eo zegny ho avita karaha vitan'le sasany, ho avita karaha vitan'le sasany. Ils ont toutes les sciences infuses ireo, mahay raha jiaby ireo, misy moasy ireo magnano, ils connaissent tout déjà. Or que atsika mizaha dossier ndreo, CV ndreo sasany fa teo ô, même président fokontany reo tsy tafaboaka, même fifidianana maire reo, commune reo tsy tafaboaka, fifidianana député reo tsy tafaboaka, fa reo mafy manam-pahaizana, mahay politique reo, mafy amy politique reo. Or que ny anty le colonel le izy fa nivolagna izy tsy politicien, izy maramila, donc il réagit comme un militaire. Ino raha ataon'ny militaire, volaniko zegny? Alohany zay mandeha la guerre, volaniko zay, mila zahagna olo aby ty mety va tsy mety. Firy fois adoso des capitaines adoso, volaniko aminareo zegny. Exemple zay nandeha Mayotte izy zay ya, Mayotte nadoso capitaine araiky fôtony tsy fagnaraka, nadoso izy, pourtant c'est un capitaine, hein. Ah, donc zegny amizay ataon'ny colonel Michael, ambilà lena olo jiaby, ambilà lena olo jiaby. Possible le firongona volagnitsika zegny tamin'ny Andry Rajoely igny, il n'avait pas le choix, soit izy miala Madagasikara iagniny, soit izy magnaraka beko ao. Fitiavan'olo Madagasikara sasany tsy tia ala boka, donc magnaraka beko izy zio ty. Amizay le firongana Andry Rajoely volagninareo io tsy maintsy magnaraka beko ny colonel Michael, nde tiany nde tsy tiany eny, fa izy koa tsy magnaraka beko izy miala ao koa. Zay le volagno, za politique za tsy mahay, volaniko aminareo zegny, za la loi militaire fo haiko. Ary zegny atiavako colonel Michael, ary ataova agnatin'ny lohanareo fa izy koa colonel Michael io i adosio io tsy maintsy maramila fo angala io. Ataova agnatin'ny lohanareo zegny. Zay izy io mbola tsiniky mila firongany politicien aby io. Hitondra Madagasikara. Fa mety aminay raha ataon'ny colonel Mickaël. Petit à petit, l'oiseau fait son nid. Petit à petit, manonga anie colonel Mickaël. Anareo mandoto izy fa izy manonga fo. Izy tsy maintsy manonga fo. Ary équipe-nazy fa tsara teo. Mais il faut laisser le temps. Il faut, c'est pas tous les jours. Karaha anao igny, allô, i passe permis anao, allô, andesa tomobile ty anao mila mahavita mitondra tomobilinao. C'est pas comme ça. C'est pas comme ça. Il faut apprendre. Hein? Il faut apprendre à être un secrétaire, il faut apprendre d'être un tireur de l'élite, il faut apprendre d'être un gouverneur. Et c'est pas tous les jours comme ça, tu claques le doigt, ah, fa vita ko asanaka, fa mandeha raha jiaby. C'est pas comme ça. Zegny amizay miagna délai olo. Ary ny volagny colonel Michael, amezako délai nareo. Zay tsy mahavita volagniny, adosiko eto. Zay tsy mahavita adosiko eto. Anareo amizay nivandravandra, nandefa CV nareo fa nareo navita. Anareo nivandravandra voalohany. Zay ny volaniko, il faut pas courir trop vite. Attendez d'abord. Ah? Zegny koa anareo avy eo, CV nareo alainao. Izy koa tsy mahavita anareo, kaza mitomany izy koa miala eo. Zegny amizay volaniko, mon colonel, kaza tanjignesaka volagnan'olo sasany fa ity firongany Andry Rajoely tsy alaitsika. Misy sasany tsy nahazo choix volaniko zegny. Zay ny volaniko, mon colonel. CV nalefako taminao, mon colonel, azafady aminao volaniko zegny. Apitra olonay. Fôtony zay mahay olo amy tanànanay io. Tsy rô député mitady toerana place teo rô tagnatiny fitondragnana Andry Rajoely nagnasary Andry Rajoely mipody amin'Andry Rajoely niala Andry Rajoely, tu vois, io amizay rô teo zio mankaratsy zay. Olonay apitra, mon colonel, zay porte garant nin'olonay. Nalefako taminao message zay miporte garant nin'olonay. Eko anao tsy possible anao zio mahay raha jiaby mandalo Madagasikara. Tsy possible anao mahay. Tandrignesa volagnanay, mon colonel. Kaza tandrignesaka loatra volagnany le dinosaure de la politique place fotadiavindreo. Zio raha vaovao mandalo. Tu vois, c'est pas parce que izy miaraka tamin'ny Orange que forcément izy tsy manjary. Ça veut dire ton grand-père était un assassin avec la France, dikan'zegny anao koa assassin avec la France. Non, c'est pas comme ça. Hein? Il faut pas voir ça comme ça. Zay ny volaniko. Toetraintsika ivoa. Franchement, volaiza mankaratsy namatsika. Magnasaritia izy, ah, namagna ane zegny fa niaraka tamin'ny rehano izy. Non, je suis désolé, mon colonel. Tu vois? Possible izy mahavidy natoa izy agnatin'ny place-nazy fa tong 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 tsy nadoso izy, tu vois? En plus, c'est bien, mon colonel, raha nivolagninao resaka premier ministre vaovao. Nivolagninao, haiko anao, natoa za nangalanao, tu vois? Et pourtant izy niaraka tamin'ny napetraka ny Andry Rajoely izy tamin'ny place-nazy. Mais c'est pas pour ça nialany koa Andry Rajoely. Mais les photos igny amizay, igny mila boaka olo jiaby fa ah, olon'Andry Rajoely izy ty. Vous avez vu notre mentalité ingrat? Ty olon'Andry Rajoely, zavanareo niaraka tamin'Andry Rajoely. C'est toujours les mêmes, toujours les mêmes. Olo tsy nahazo place, niady place tao, magnaboaka le sary. Zay le volaniko taminareo, za tsy mijery que ce soit Jocelyne, que ce soit Azovy, que ce soit Azovy. Là, on a tout effacé. On a tout effacé. Maintenant, on repart à zéro. Écoute, on repart à zéro. Zay tsy magnaraka le train, on va les faire débarquer. C'est tout simple que ça. Tsy magnaraka lalàgna anao, tsy magnaraka le fitondragna anao, on te fait débarquer, tout simplement. Hein? Que ce soit Azova anao, que ce soit Karana anao, que ce soit Vazaha anao, que ce soit Merina anao, que ce soit Côtier anao, on s'en fout. Zay fa tsy zavatsika eky. Zay ny volaniko toetsaintsika mila miova. Toetsaintsika mila miova. Tsy révolutionnaire. Eko za état fédéral, za pro état fédéral. Ary mbola tsy miala état fédéral. Tu vois? Sasany volagna ah, fa nadigna ny porte parole ny gouvernement. Za tsy porte parole. Za lanceur d'alerte volaniko. Raha volagninareo koa tsy mety aminakahy volaniko eto fô. Izy koa raha volagninareo tsy mety aminakahy, tsy maintsy volaniko eto. Mankaratsy colonel Michael anao ry za magnadio izy. Pourtant il a pas besoin de moi. Za tsy conseiller anazy. Je suis un électron libre. Je suis un électron. Des fois za mikaiky izy tsy valian'ny téléphone-nakahy, c'est pas grave volaniko. Haiko izy occupé. Tsy karaha zay fa za mivolagna ah ratsy fagnahy colonel igny e, nahazo place fa tsy valian'ny téléphone-nakahy. Non, c'est pas comme ça. Il a aussi son temps. Des fois anareo mandefa CV aminakahy, je peux pas tout envoyer au colonel Michael. Exactement Yannick Mbote, il faut laisser le temps aux gens. Il faut laisser le temps. Izy magnaraka volagna atsika, misy olo mitaregny, firy taregny ataonareo eto alefako amy colonel Michael. Misy zahany, misy tsy nizahany. A! Atsika nivolagna, colonel mipodiana Toamasina anao fa misy raha tsy manjary ao Toamasina. Nandeha Toamasina, nipody izy, izy boaka tamin'ny la Russie ndraiky la France izy, nandeha nipody ta Toamasina izy. Napetraka ny equipe, napetraka ny maramila. Ino koa raha tadiavintsika amizay zalahy? Ah, ty tsy refondation fa azalahy, agnatin'ny refondation zay normalement magnapetraka karakory fomba fifidianana madio, ze raha tokony atao. Fa ny colonel Mickael ndraiky fa nidirany raha tokony normalement tsy tokony ataony feky zegny, apetrako budget provincial volagniny, avion interne mila miboaka, passeport atsika mitomagny resaka passeport 50 over 10 ans mon colonel fa ataony agnatin'ny lohanazy, mitomagny atsika resaka diaspora mila mifidy, nandianany nifidy, zavanareo raha nataonareo tagny ta Paris. Ino raha nataonareo ta Paris? Colonel Michael navy tagny. Haiko raha mandalo tagny e. Misy mivolagna aminakahy, hazalahy, karaha toujours les mêmes volagniny, nahazo invitation tamin'ny diaspora navy ta Paris volagniny. Toujours les mêmes. Et lui, il calcule hein. Tsao nareo mivolagna fa ya tsy mi-calcule izy, ta Diego volagniny. Za mikoragna taminazy, t'as vu ça? Encore les politiciens volagniny. Fa hainy tsikombakombanareo magnano politique aby io. Io amizay ataonareo fa izy. Tohiza mon colonel. Olo miasa leva. Peu importe sa couleur politique, on s'en fout. Olo miasa fo aleva. Olo magnaboaka résultat. Le reste on s'en fout. Exactement Marion. Tout le monde a vu ça, mais atsika on refuse de voir la réalité en face. Zegny tsy mampandroso antsika Madagascar io. Soit tiantsika zegny mipody Andry Rajoely, hiagnana Andry Rajoely atsika mivolagna. Ah, ampodina Andry Rajoely bidon jaune. Ampangainy alainy Mamy Ravatomanga la vanille monopoliser ny raha jiaby. Azovy olo na saky na ny enfermer des milliardaires à Madagascar. Izy koa tsy fitondragna ny colonel Mickaël. Azovy ny saky nikitiky Mamy Ravatomanga. Izy koa tsy fitondragna ny colonel Mickaël. Grâce à Fanirisoa bien sûr. Ah! Zegny raha tokony zahagna. Azovy tsy nitomagny teo nazon'i Andry Rajoely, nazon'i Mamy Ravatomanga. Azovy zio mangataka mikidy en France ao, magnasary tutelle à France, zio mangataka asile politique. NC Christian. Tu vois? Or que zay ny an'ny NC Christian aby igny, maire Jean Luc Djavojozara ny an'ny NC Christian miaraka ndraiky Mamy Ravatomanga. Ke zegny andeha hipody izy io. Azafady, ha azafady zalahy, ha on voit qu'une fois l'enfer, on revoit pas deux fois l'enfer. Ha oui, azafady aminareo, sitrany zalahy, ah franchement de zay ny volaniko amin'ny colonel Michael, K'aza atao 2 ans zo, ataova 5 ans, voire 10 ans karaha atao rô nagnano teo, haiko en espace de 5 ans fa maro raha vitanao. Tant que asanao tsy vitanao mon colonel, pitraha eo antsendriky. Ny any ty olo jiaby masaky mivolagna anie, masaky mivolagna olo jiaby, tsisy olo raha atahorandreo, tsisy raha atahorandreo, a misy ah zava montre, nangalatra montre izy, ah franchement un colonel vous dites ça, bientôt vous voulez savoir c'est quelle est la couleur de son caleçon. Volagninareo madame nazy parce que il s'habille avec, ah zavanareo karaha pyjama, vous vous rendez compte de ça? Vous êtes inhumain, volaniko zay. Fa nidika agnatin'ny cerveau nareo mare raha maloto nataon'Andry Andry Rajoely. Za tsy mila Andry Rajoely mipody eo, même za tsy mila mambrava, comment dire ça, les autres politiciens, les dinosaures là mipody eo. Za tsy mila. Za tsy mila. Fa tiako raha ataon'ny colonel Michael, haiko fa par rapport 5 mois nataony fa maro raha vitany, ambilà équipe nazy, kofa lidaya ambilanareo eo izy. Ambilanareo izy, c'est un auto-entrepreneur. Tu vois? Il faut l'encourager, donne-moi, au contraire, j'ai envie de dire à Daya, montre-moi comment tu as fait. Montre-moi comment tu as fait. J'aimerais bien faire comme toi. J'aimerais bien aider les gens à faire comme toi. Ah non, sérieux. Non, zaga, franchement, malahelo za mitoetsaintsika ty. Sérieusement, tegna mampalahelo. Soit tietsika marary. Tietsika marina voako be maresaka nataon'Andry Rajoely. Mivolagna anao, za ty avao menace volaniko zegny. Za nipody ta Diego Suarez volagnin'ny CB aby io. Anao koa teto Joakim zay zala tsy hainay raha ataonay anao fa anao zala fa nigadrendreo soit voniendreo. Ha? Avoa menace. Donc za tsy mipody amizegny eky donc. Zay ny volaniko amy colonel Michael. Andesa jusqu'à amy farany, mon colonel. De toute façon anao koa rongona, zay rongona. Zay avoa sasa karaha anao koa ato. Fa zay tsy mijery. Zay tsy mijery. Ene de toute façon c'est lui qui a péché, volaniko zegny, eny fo izy mavozo. Za tsy mavozo, volaniko. Raha volaniko raha marigny. Tianareo izy tsara, tsy tianareo izy, je m'en contrebalance. Ah, je m'en contrebalance. On demande tous à colonel Michael de faire 5 ans et je sais qu'en 5 ans, il fera mieux que Andry Rajoelina. Il l'a déjà fait, il a déjà montré. Il a déjà démontré là, en 5 mois, il a déjà démontré. Aradignanareo fa Daya Kofali nagnano presque délestage, zegny adignanareo, niananareo contre izy. Mankaratry izy. Azovy nagnampy tatoa masina tagny. Daya Kofali. Faut za sur le terrain, je peux témoigner. Je peux en témoigner. Anareo mivolagna contre izy, ino amizay raha vitanareo a Madagasikara boka? Même politiquement, ino raha vitanareo a Madagasikara? Tsisy. Tsisy. Niaraka anareo tamin'ny Andry Rajoely, nilefa amy France anareo izy io. Agny amizay anareo magnasary mivolagna io, magnasary mikritiky. Ah! Ah, nagnino Daya Kofali mahazo passeport diplomatie? Magnontania izy koa tsy mahay. Magnontania en primature ao. Fa misy ao. C'est son conseiller spécial. Ah. Donc raha jiaby zegny milamigny fa anareo tsy mahita ah ty porofo à l'envers izy soit disant non, za mahavita magnano porofo karaha ataonareo io, volaniko vitako, za mahavita amin'ny afo, za mahavita magnaboaka dossier, faux dossier natoa tsy aboakanareo izy marigny tsara, dikan'izay mbola faux i raha petsam-bava ela fa ela izy nivolagna misy porofo zay an resaka volamena nandesina à Dubaï jusqu'à niany za miambiny porofo. Bientôt je vais crever, le proof il sortira pas encore. Ah, anareo matanjaka, anareo mahay boka, anareo mahay, que ce soit Cynthia, que ce soit mahay anareo jiaby io. Ah, mais il y a pas de résultat. Sasany vola zay nandrongonanjy Rajoely. Non, vous étiez pas le seul, vous étiez pas le seul. De za fo tsy mivolagna, tsy masaky mivolagna fa za nandrongona Andry Rajoelina. Pourtant za nandeha ta Iavoloha, maramila jiaby, gendarme jiaby nivolagna taminaka, ha anao resaka anao tamy général Bomba io, ha tegna nampihetsiky raha. Ah bon volagno? Zao non volagno. C'est le Gen Z là qui a fait ça volagno. Io tsy za. C'est colonel Michael qui a fait ça. Io tsy za volagno. Ah? Ah, be saky, be, be vitany Kofali Daya. Et je le remercie et je pourrais pas le remercier toute ma vie. Ça c'est sûr. Be fôtiny za tagny volagno zay. Za miditra agnatin'ny couloiran'olo matevava aby io, tsisy raha hoaniny, tsisy ama e obligé anao ty 100 000 mbola hely izy io, fa maro olo mangataka, maro olo mangataka. Azovina vita raha vitany Kofali Daya. Eh oui, Marion Duguay. Franchement, rien que la montre. Aujourd'hui, putain, il faut pas que je mette des montres parce que ma montre coûte cher, hein. Les montres que je mets, c'est les montres pour courir là. Ça coûte cher, hein. Donc il faut plus que je mette des montres, hein. Tsy mila magnano lunette, tsy mila magnano tomobile. Za zio koa donc mivanga tomobile. Ah, punaise. Zay le volaniko, jusqu'à son caleçon, ils vont savoir quelle couleur il met. C'est Lacoste ou c'est Nike ou c'est Paco Rabanne, j'en sais rien moi. Mila tiadiavindreo hita raha jiaby. Zay le volaniko, ireo faible. Argument ndreo c'est trop faible. Que ce soit les révolutionnaires, je sais pas d'où là, tu vois. Que ce soit même GZ, ZZ, c'est quoi? Tu vois? Ah non, franchement, tegna grave, tegna grave. Ok, merci aminareo e. Merci aminareo nitandre zay volaniko, tsy ataoko lava loatra, voilà. Les zanako, les petites filles, ils sont là, donc voilà. Merci aminareo. J'espère que miova mentalité tsika. Franchement, mila miova mentalité tsika, c'est trop.